Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hivavaka isika tompoko. Faly ny fonay Jesosy eo amin'ny fanatrehanao. Mankasitraka Anao izay noho ny Fanahinao Masina izay eo aminay tsy tapaka. Ray malala ô, tsy andrinay ny fotoana izay handraisanao anay any amin'ny lapan'ny voninahitrao, ka hitenenanao hoe, Tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky, efa natoky tamin'ny kely ianao, indro ataoko mpanapaka ny be, midira amin'ny fifalian'ny Tomponao. Dia tahaka ilay jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana tokoa ny tenanao Jesosy hoe, Anio ny amiko any paradisa. Misaotra Tompo noho izany fitiavana lehibe izany. Misaotra Jesosy malala noho ny fanomanana ny toerana ho anay any amin'ny lapan'ny voninahitrao ka hiainanay amim-pifaliana eo amin'ny fanatrehan'ny fahazavan'ny tavanao isan'andro ho mandrakizay. Izany no fanantenanay, izany no toky tena tena lalina indrindra, izany no faharesen-dahatra avy aty anatinay. Fantaranay fa Andriamanitra marina Ianao, Andriamanitra tia anay Ianao, manokatra ny lanitra ho anay ary mampiantso anay koa ny hafa rehetra hanatona Anao, handehananay amim-pahasoavana sy fifaliana ary ihany koa fahasambarana fatratra eo ambany elatry ny fahasoavanao. Miterena Tompo araka ny fombanao, vonon-kendry ireo mpanomponao. Amin'ny anaranao masina sy mankely avy Nazareta ary Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, no zony maniry sy mangataka izany vavaka izany, misaotra Ray malalo. Aleloia. Amen. Ho amintsika ny fahasoavan'ny Tompo ry havana, izao no tenin'Andriamanitra amin'izao vatsim-panahy izao. Korintiana voalohany toko faha-11, ny andininy faha-31 ka hatramin'ny andininy faha-32, 1 Corinthiens 11, 31, 32, Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha mba mamantatra ny tenantsika isika, dia tsy mba ho tsaraina. Fa raha tsaraina isika dia fahaizan'ny Tompo mba tsy ho helohina miaraka amin'izao tontolo izao. Amen. Izany tokoa no teny nomen'ny Tompo antsika mitondra ny lohahevitra hoe izay mitsipaka ny lalako no tsaraina. Izay mitsipaka ny lalako no tsaraina. Eo dia eo tokoa ny lalan'Andriamanitra, ny didy folo, didim-pitiavana omen'i Jesosy manao hoe tiava na manotaka ny tenanao. Didy vaovao omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Izany no ahafantaran'ny olona fa mpianatro raha mifankatia. Didim-pitiavana omen'i Jesosy izany rehetra izany. Ary ny didy rehetra tokoa izay nomen'Andriamanitra ao amin'ny Soratra Masina dia miorina amin'ny fitiavana. Aoka ary isika handray izany fitiavan'Andriamanitra izany, izany lalàn'Andriamanitra izany, ka sy tsy hitsipaka sanatria ny lalàn'Andriamanitra mba tsy hotsaraina. Izao no ambaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, Andeha haka ny malalako aho. Andeha handray ny olony tiako aho. Andeha hanatona ny zanako aho. Andeha hikaroka ireo izay ivelan'ny vala aho. Andeha hiara-hiasa amiko ianao hamory ny ondry rehetra mba handraisany ny lalàko sy ny fitsipiko ary ny teniko. Mitsangana eo an-tongotrao tokoa ny Tomponao ary dia mandray anao, manoroka anao. Hoy Jesosy hoe, Hitanareo fa efa niady hatramin'ny taranaka mifandimby aho mba hanehoana ny fahazavan'Andriamanitra Ray, ry oloko, matetika dia efa manao ny safidy ianareo ka tsy mihaino ny bitsiky ny Fanahy Masina ao am-ponareo. Manana ny teniko ianareo izay miantso mandrakariva hoe, Mankanesa aty amiko dia ny tsy mbola tara, saingy ataonareo zava-poana izany. Miala. Aminao aho, amin'ny teninao manokana rehefa tsy mandre ny teniko ianao. Eny, ho hitanao eny an-dalana eny hoe iza no ratsy, iza no tsara, ny fahavalonao sa ny Tomponao. Efa fantatrareo mantsy fa fahavalo izao dia mbola inoanareo ihany. Efa fantatrareo fa fahavalo izao dia mbola ankatoavinareo ihany izay lazainy. Efa fantatrareo fa fahavalonareo izao dia mbola ankasitrahanareo ny asany. Dia mahagaga izany fa ilay Nahary anao sy ilay Tomponao sy Mpanjakanao dia ataonao miafiafy eny anjorom-bala eo amin'ny fiainanao. Tianao hivelatra ivelan'ny fanatrehako. Anio, tsarovy ny lalàko sy ny didiko ary ny teniko. Aza mitsipaka izany mba tsy ho tsaraina. Anio, antsoiko anao hiverina eto amiko, handre ny tenin'ilay efa nitsangana tamin'ny maty, nandresy ny fahafatesana, nandresy ny aretina rehetra, nandresy ny olam-piainana rehetra, nandresy ny fakam-panahy rehetra, nandresy izay herin'ny ratsy rehetra, mba tonga hanana fiainana dia fiainana be dia be. Aoka ary ianao, hazoto handeha amin'ny fahazavan'ny Tomponao, hitoetra ambany elatry ny fahasoavan'ny Andriamanitrao. Amin'ny alalan'ny inona moa izany? Amin'ny fihainoana ny feon'ny Fanahy Masina izay mibitsika ao am-ponao noho ny filazantsara izay nomena anao. Vakio ny Teny, ianaro, ampiaro, tanteraho izay lazainy. Hahatonga anao ho faneva hitarika ny olona ho amin'ny lalantsara, ho amin'ny lala-mahitsy, ety sy tery kanefa mitondra mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Anio raha mihaino ny feako ianareo dia aza manamafy ny fonareo fa hanokatra kosa ny fonareo mba hidiran'ny fahazavan'ilay tia anareo, ilay nahary anareo, ilay mikaroka izay hahasoa anareo, ilay tsy mandry andro tsy mandry alina mba hahatonga anareo hiditra ao amin'ny fiainana mandrakizay. Izany no Tomponao, izany no Andriamanitrao, izany no tena tianao. Koa gaga aho raha misafidy ianao ny fahavalo noho ilay Tompo tia anao. Anio, antsoiko ianao handeha amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana, amin'ny fitiavana, amin'ny fiadanana ary ihany koa amin'ny fahatretrehana, dia ilay fanatrehan'ny Tomponao. Aza mandeha amin'ny lalana maizimaizina fa mitoera amin'ny fahazavana, dia ny fahazavan'ny Tomponao sy ilay Mpanjakanao. Satria izay manaraka Ahy tsy mba handeha maizina fa hanana fahazavan'aina, dia mitoera ianao eo anivon'ilay masoandro be nanahary izay aseho anao, dia ny tavan'i Kristy ilay Tomponao, izay manazava ny lalanao amin'izay tadiavinao. Aoka àry ho zava-dehibe aminao anio ny fihainoana ny Teniny, dia ny Tenin'Andriamanitra tonga ao am-ponao, ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra, ny fiainana izany Tenin'Andriamanitra izany, ny fankatoavana ny lalàko, ny fandehanana araka ny fitsipiko, hitoerana eo amin'ny fahasoavan'ny Tompo. Mahereza, matanjaha, fa mierikerika foana, fa homba anao isan'andro aho. Momba anao, satria fantatro fa tsy mba manana safidy hafa aho afa-tsy ny fitahiana anao. Tsy manana safidy hafa aho afa-tsy ny famahana anao. Tsy manana safidy hafa aho afa tsy ny hanomezana hery ho anao mandra-pahatonga anao eo amin'ny vatolampy, dia ny vatolampin'ny fankatoavana ny tenin'ny Tomponao, eo amin'ny vatolampy iorenan'ny tranonao, iorenan'ny fiainanao, ny vatolampy izay iorenan'ny fiainana manontolo. Mitoera tsara eo amin'izany, fa tonga tamin'ny anaran'ny Raiko Aho, nefa indrisy fa tsy noraisin'ny olona, dia ho avy kosa amin'ny anaran'ny Ray Aho handray anareo, izay nandray Ahy. Vetivety foana, ry malalako, ry nofinofiko, dia ho hitanao ho tonga eny amin'ny rahona Aho. Eny tokoa, ho hitan'izao tontolo izao, ka hisaona ny olona, hisondrotra ny fitarainana, dia hisondrotra izany fitarainana izany. Ho re hatrany an-danitra. Fa hodioviko ny oloko ka hiverina hanapaka sy hanjaka eo aminy Aho. Mandritra izany fotoana izany, dia hanana tokoa fijaliana ny hafa. Fa ianao kosa, satria nanaiky ny Tomponao sy nankatò ny lalàko, dia indro hombako eo ambany elatry ny fahasoavako isan'andro, dia tsy mba hihena n'oviana n'oviana ny fitiavako. Mitepo fihetseham-po amin'ny vahoakako ny foko. Toy ny nanantenako handray anao, hitia anao, hanafosafo anao, dia handatsaka diloilo eo amin'ny tenanao feno ratra. Izany ny foko amin'ny vahoakako, ny foko amin'ny oloko, ny foko aminareo tsirairay avy. Ankehitriny, ianareo mpanompoko, ianareo mpaminaniko, ianareo izay maharihary ahy indrindra, ianareo izay mahasaro-piaro ahy indrindra, dia tsy maintsy manadio ny tenanareo ianareo. Tsy maintsy mandeha eo ambany elatry ny fahasoavako ianareo. Tsy maintsy mandeha eo amin'ny sandriko miantsampy aminareo. Dia hianatra ny lalàko ianareo, dia handeha araka ny fitsipiko satria oloko. Nofidiko hitondra ny teniko sy ny sitrapoko eo amin'ny taranaka mandimby sy mifandimby mandritra ny rivotaona ho avy rehetra. Miandry ny oloko aho. Eny, manantena azy aho. Manantena anao aho, ry zanako, manantena anao aho, ry oloko. Aoka ianao ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana, fa indro ny valisoanao mandrakariva sy mandrakizay dia efa miandry anao, miandry anareo. Misaotra Tompo ny amin'ny teninao. Mankasitraka Jesosy fa mampatsiahy mandrakariva ianao ny amin'ny teninao sy ny lalànao. Ny amin'ny maha zava-dehibe ny hatsiarovana efa Andriamanitra fitiavana ianao, anefa koa Andriamanitra izay mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana, ny rariny, ny hitsiny ny amin'ny teninao, ary tsy hivilivilianay ny fahatsiarovana izany, tsy andehananay amin'ny lalan'ny tsy izy, fa andehananay mizotra tsara amin'ny fahatahorana anao, hahatsiaro fa ny fahatahorana an'i Jehovah tokoa no fiandoham-pahendrena, ka amin'izay rehetra andehananay dia hahatsiaro ny bitsiky ny Fanahy Masina mandrakariva izay, ka andeha Tompo ô, amin'ny lala-marina mba ho voninahitrao. Misaotra Jesosy. Dera ny laza, ny haja, ny saotra ho Anao, Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa indro kosa Ianao ilay Mpiandry ondry lehibe nitondra ny ràn'ny fanekena mandrakizay, rehefa niaritra fahoriana vetivety tokoa izahay dia Ianao no hiahy, hitantana, hivimbina anay ary hanome anay fiadanana feno. Mankasitraka Tompo ô. Aleloia. Amen.